Ety am-piandohana dia atolotray ny arahaba finaritra ho an'ny tsirairay isan-tokantrano. Tratran'ny faran'ny herinandro tsika ary inoanay fa mbola mahaliana anareo hatrany ny hanaraka ny fandaharana météo. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany dia iarahantsika mijery front iray izay tsy dia efa matanjaka intsony ao atsimon'ny nosintsika fa Ny efa tsiko analyser avy ato atsimo atsinanana kosa no nandrafitra ny toetr'andro anio izay tsy marin-toerana izy aty amin'ny faritra andrefan'ny nosy. Noho izany ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany mipakatra ao Taolagnaro Fa orana tandrifin-drahona malefaka kosa no hita amin'ny faritra anatin'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Ho amin'ny faritra sisa amin'ny ilany andrefana dia hifandimby hatrany ny rahona sy masoandro. Ato amin'ny ilany atsinanana kosa dia somary ho malomaloka ny toetr'andro. Raha ny tolakandro dia hisy ny orana tandrifin-drahona araha-kotroka ny faritra anatin'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Miitatra izany mahazo aty amin'ny faritanin'i Fianarantsoa sy ato amin'ny faritra Anosy ato. Raha ny faritra sisa moa dia hitantsika fa maina tanteraka ny toetr'andro. Ny maripana indray izao no jerentsika, raha oharina amin'ny androany ny maripana ao amin'ny rahampitso dia 13 degré celsius, izany hoe tsy dia hisy fiovana ny tapany avaratra. Tapany atsimo kosa dia somary hisy fiakarany kely fa dia 16 degré celsius any Fianarantsoa raha 14 degré celsius androany. Ny ilany atsinanana dia 19 hatramin'ny 21 degré celsius ny ilany atsinanana ary 20 hatrany amin'ny 23 degré celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Ny tolakandro ny maripana dia mahatratra 25 degré celsius ety amin'ny faritanin'Antananarivo, 29 degré celsius any Fianarantsoa ary 29 degré celsius torak'izany any Toamasina, 30 degré celsius any Toliary ary ao Mahajanga no mafana indrindra 34 degré celsius, any Antsiranana dia 31 degré celsius. Ho an'ny nosy manodidina antsika indray, ny tanàna aloha no hanombohantsika izany, dia ho avy avokoa ny orana tandrifin-drahona araha-kotroka amin'ireo toerana ireo, afa-tsy any amin'ny faritr'i Nairobi any no andrahona ny andro. Ny nosy manodidina indray ary dia maina tanteraka indray kosa ny toetr'andro ary ary afa-tsy ao Seychelles ihany nisy ny orana tandrifin-drahona malefaka. Dia hatreto indray no fotoana azontsika nifanarahana fa dia mametraka ny mandra-pihaona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.